Salama tsy ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny. Tandinga fahasivy etoy ka zany natao fagnantegnana fagnentagnana ho anareo ao amin'ny distrikan'i Fort Dauphin sy ny manodidina. Mangataka antsika distrikan'i Fort Dauphin iray manontolo koa zany. Andao tsika hiara hirodorodo ho antsika jiaby Tandroy ao Fort Dauphin, ho antsika jiaby Tanosy ao Fort Dauphin. Mangataka antsika le, andao tsika le hiara hampijoro ty fanjakam-pisorogna toy. Andao tika aza mitaredresy tika fa mitsangàna, mitsangàna tika aza mitaredretsy, aza mitaredretsy. Ndao tsika hiara hanampy i Tatandraza, i Marc Tatandraza izay nifidin'i Jesosy, fidin'Andriagnahary hampijoro ty fanjakam-pisorogna toy. Ndao tsika hiaraka ama'e, fidiontsika Tatandraza, fidiontsika gny reky, andao tohanantsika gny reky hitondra izao ty fanjakam-pisorogna toy. Ty fanjakam-pisorogna toy de hamonjegna antika amy ty problemo jiaby, amy ty olagna jiaby, na resaka mosary, na resaka randrana, na resaka ino, na resaka hararahana tsy fanagnam-panagnana, ireo aby zany tena famonjegna foibe ho antika faritsy Tandroy jiaby, faritsy Toliara ray manontolo, ka mangataka antika ho an'ny district Fort Dauphin zany mba tena hiray hina, hiray hana, na misy fifidianagna, fifidianagna repoblikana zay atao eroa Antananarivo ao, aza mifidy io tsony tika fa andao tsika hirogno amy ty fanjakam-pisorogna toy fa ty fanjakam-pisorogna toy ty famonjegna antika agnabiky zany, ka mangataka antika, mangataka fa aza mitaredresy nareo, aza mbola hoe mbola ano zany fa tonga de mitsangana antika jiabiky zany, raha vao mandeha amy fifidianana tonga de fanjakam-pisorogna avao ty antika, tantandraza avao ty antika, regny avao ty hamonjy antika, fa mangataka antika jiabiky zany distrikan'i Fort Dauphin ray manontolo sy ny commune ray manontolo sy ny manodidigny jiabiky zany, mangataka zany antika mba tena manentagna antika zany, tsy hoe mangataka fa tena manentagna tanteraka, manentagna antika vahoaka, vahoaka jiabiky zany hiara hirodorodo hampijoro ny fanjakam-pisorogna. Zay zany ny fagnentagna ho anareo distrikan'i Fort Dauphin zany fa hanafaky problème ty fanjakam-pisorogna toy. Mankasitraka anareo nagnaraka izay video zay. Magnentagna antika mpanao Facebook jiaby ka, mpanao Facebook zany mba hanaparitaka izao hafatsy ataoko zao, partageo izao raha ataoko zao, azarazarao amin'ny namagna jiaby zany izao raha ataoko zao, video ataoko zao, hafatsy ataoko zao, mba partageo amin'ny namagna jiaby mba samby haharey ny sy manodidigny jiaby. Mangataka faraha-maso aminareo mpanao Facebook koa zany. Zay zay zany fa de misaotra betsaka Ragnandria nagnaraka zay hatramin'ny farany. Misaotra Tompo.